alaka misy fadimy amby folo ny volana oktobra taona roapolo sy arivo miarabantsika rehetra ny tokantrano any tonga ny fotoana zay ny fanomezantsika indray ao anatiny ity tontolo ny faso réseau ity ampatsahivina trano ny faso réseau fafandarana iray entina anaovana ady hevitra amina loha hevitra iray ary ny tamity nanomboka tamin'ny talata lasa teo dia ny tontolo politika no resahantsika ary mbola ao anatin'izay tanteraka isika mandritra ny fandarana anakefatra mbola misy telo zany milisy roa zany ao aorianan'ny fandarana zay hoarantsika anio ampatsahivina trano ihany koa fa azonao atao ny mifandray vatana aminay nametraka ny fanontaniana eo amin'ny page Facebook ny faso réseau na manao fanamariana ihany koa zany misy ny ovovaly rehetrany mivantana misy ny ao aoriana kely no amalina azy mandritra ny fipetrahan'ilay fanontaniana ao anatin'ny page Facebook ny faso réseau toy ny mazatra dia 10 minitra no iarahantsika eto ary rivo Kotondrasanjy no iaraka ampiakatra n'ilay ady hevitra eto ambony latabatra miarabanao rivo miaraba rina miaraba ny mpijery sy mpanaraka ny fandarana faso réseau miaraba ihany koa ny vahintsika androany zay lovarabary zay tsy mahafantatra azy mo sady mpanao gazety izy no mpampianatra ihany koa mpampiofana azafady mpanao gazety androany ny mbola ao anatin'ny resaka le politika araky ny lazainy irina teo moa zany tsika dia androany zany ny lohateny ny safidianina dia ny hoe quel média quelle politique le quelle politique zany dia natao mihitsy hoe le politique no resahany manino moa le politique no resahana fa tsy la politique raha tsaroantsika rehetrarehetra dia efa tany amin'ny taona raika amby sivifolo tany tamin'ireny fihetsembahoaka reny no nisy ny radiotsika avao ny radio feony vahoaka avy amin'ny IRVL dia lasa toy ny fahazarana na lasa passage obligé ho an'izay olona manana ambition politique mihitsy ity fananana média ity zay ny tena ho resahantsika miaraka amin'ny lovandroany hoe tena zay tokoa raha ve ny larana raha tena tsy maintsy anao politika eto Madagasikara eto misy fiantraikany ve zany amin'ny asa fanaovan-gazety amin'ny ankapobeny manova ihany koa ve ny endriky ny fanaovana politika ny tsy fanananao gazety ohatra raha ohatra ka hoe tianao politika anao nefa tsy manana gazety mandididina zay ngamba tonga dia ametrahantsika n'ilay fanontaniana amin'ny lova hoe ahoana fomba fijery ny lovany zay totsika hoe constat zay miraba ny rivo dia miraba ny rivo Rakotondrasanjy sy Rina Ravoniandro miraba ihany koa ny mpanaraka ny faso réseau ahoana ny fahitako ny zava-misy ozy rivo Rakotondrasanjy mikasika an'le hoe mpanao politika mandalo amin'ny mila manana gazety zany hoe manana gazety anazy manokana trano gazety araka ny tenen'ny rivo teo hoe tamin'ny taona 2020 no nanomboka teto amintsika le hoe manana radio satria ny eto Madagasikara mo radio no tena ataontsika hoe média akaiky ny olona amin'ny resaka fotsiny amin'ny resaka taux d'alphabétisation ny fafahan'ny gazety tonga hatrany ambanivohitra sy ny sisa dia radio izy tamin'ny taona 2020 sy ny sisa fa raha iroso alolokotsika zany hoe emotra kokoa e ijery ny tantara kokoa efa hatramin'ny vao nanomboka mihitsy ny gazety teto Madagasikara no efa niasa tamin'ny politika efa nampiasaina tamin'ny politika eny fa ny raisitsika ohatra ny gazety voalohany tenena hoe nisy teto Madagasikara ny teny soa analan'andro marina fa hoe nisy teny soa analan'andro gazety ohatrany hoe natao ampitana ny vaovao mahafaly sy ny sisa sy ny filazantsara sy ny sisa le izy fa tao ihany le nisy resaka fitiavan-tandrazana kely politika kely natsofoky ny mpikarakara sy ny tao anatin'ny gazety amin'izany dia nandritra ny fanjanahantany ny gazety no fomba netiny ireo tia tandrazana naneho ny heviny sy nanohatra ny mpanjanahantany dia zay nahatonga hoe efa tamin'izany fotoana zany mihitsiny teto Madagasikara zany rehefa nanao politika sy nanohatra tamin'izany indrindra dia tsy maintsy nanana gazety nampiasa ny gazety fa tamin'izany moa matetika hoe antoko no nampiasa an'ilay gazety na nanana na mpanao politika raha nanana ny gazetiny nanana ny fireakeviny
dia gazety ny nampiasaina rehefa avy eo zany rehefa niditra taty amin'ny nahazo fahaleovan-tentsika ny mbola nisy any gazety fa nanomboka nametraka amin'izay eny na tamin'ireny ary moa ny efa tena nisy ilay izy tamin'ny fanjanahantany censure satria ny gazety nahafahan'ny mpanao politika naneho hevitra dia nitoy ilay izy tamin'izany ary moa tena hoe presse d'opinion mihitsy nampiasaina hanehoan-kevitra ny gazety fa tsy tena nampiasaina hoe ampitana vaovao dia izay no nitoy nanomboka nisy ny presse d'information teto Madagasikara taty amin'ny république voalohany taty amin'ny tapatapaky ny république voalohany taty nanomboka nisy ny presse d'information niaraka tamin'ny le courrier de Madagascar na de ao ambadiky ilay izy raha nampiasainy fitondram-panjakana tamin'izany fotoan'izany ihany fa na izany na tsy izany aza tsy tena propagande be intsony tao anatin'ilay izy na fanehoan-kevitra fa nanomboka nisy an'ilay hoe presse d'information ary tena miditra amin'ilay tena hoe asa fanaovan-gazety amin'izay fa tsy any amin'ny resaka propagande intsony fotsiny kazakazay moa tsy lovany tiako miresaka amin'izay zao ianao hoe ariran'izao tontolo izao koa moa izy hoe presse ohatran'ny hoe Luma any France dia fantatra hoe tendance ary amin'ny akavia ary sy ny karazany zay tendance politique an'ilay gazety zany ara-pirea-kevitra mamany tsy maharatsy azy iny ny tiako anontaniana ny lova dia ny hoe manao ahoana les fisines les politiques ao anatin'ilay contenu an'ilay gazety tamin'ny za tsy resaka aloha tsy rasana tamin'ny andro fanjanahantany fa ataontsika hoe tamin'ny taonantsika naleo teny sy ny amin'izao ve mitovy les volontés na les anti-piscines na les politiques ny fomba fampiasana azy zany zay zany tiako fantatra satria les gazety zany misy fifampitaizana misy fandefasana information ohatra tsy dia izay le hita amin'izao fotoana izao na eo ihany ara zany zay les contenus sy les qualités de l'information zany no tiako raha ohatra tsika hiala amin'ilay hoe tsy resaka presse d'opinion fa iresaka ny presse d'information dia ny presse d'information marina raha izay tokoa aloha zany hoe mampita vaovao tsy tokony ho tazana loatra marina fa manana tendance politique ny gazety anankiray ary matetika ny tendance politique an'iny no entiny mitraité an'ilay information zany hoe mamoaka an'ilay vaovao tiany avoaka ao anatiny ary arakaraky ny tendance politique an'iny no amoahany vaovaony zany hoe raha misy tranga anankiray dia mijanona amin'ny fahamarinan'iny tranga iny izy miresaka n'iny tranga iny fa ny fomba iresahany an'iny sy ampitany an'iny vaovao iny no samihafa na dia presse d'information raisitsika ohatra hoe resaka aditany ohatra eto amintsika resaka aditany hoe misy fokotany anankiray eo dia misy an'ilay fokon'olona hoe efa tany eto izy nefa misy tany nefa misy tompony iny tany iny ny zavatra marina dia hoe misy fifanoherana eo amin'io tany io tsy mety miala le fokon'olona mipetraka eo amin'ilay tany nefa le tany manatopy misy taratasy araka ny lalàna tsara mihitsy raha ohatra ka akavivy kokoa le gazety dia irona kokoa any amin'ny olana mitranga any amin'reto le fokon'olona le hoe olona maro anisa sy olona madinika eo amin'ilay tany ny fomba hitraiteny an'iny zany hoe ny olana mety hitranga raha ohatra ho tsoahana eo ireo olo ireo sy ny sisa raha ohatra indray ka akavanana kokoa le gazety dia le lafiny anankiray hoe mikasika an'ilay inona ny mety hitranga raha ohatra ka ekena fotsiny zao hoe tsy anana valeur ntsony zany ty taratasy ty tsy sécurité ntsony ny investissement sy ny ohatran'izay ny fomba hitondrana azy fa ny zavatra anankiray tsy azo rehetra elana dia hoe misy olana eo amin'io tany anankiray io raha ohatra tsika iresaka hoe ny information ve nanahoana ny fivoaran'izay information zay teto Madagasikara mazava ho azy fa misy an'izay le tendance zay ny olana kely fotsiny taty aoriana tsy mijanona intsony isika raha ohatra hoe zay no ho resantsika hoe tsy mijanona intsony any amin'ilay fait fa lasa manana tendance kely ikisaka indray any amin'ilay ohatrany hoe manao propagande zany hoe manosika mpanao politika mihitsy fa tsy tracte mihitsy ary ndray lasa ohatra hoe manosika mpanao politika satria raha miresaka tsika le na tamin'ny 91 arany zao natao fotsiny aloha hoe anoanana ny tolona
anoanana ny fitondram-panjakana tamin'izany tsioka avao anoanana ny tolona teny amin'ny 13 Mey radio feo vahoaka fa rehefa avy eo ny mpanao politika nahita hoe tsara ty radio ty satria betsaka ny olona manana azy dia nalainy le izy dia nampiasainy dia nataony tombony ho azy naresantsika ny hoe presse d'opinion tamin'ny fotoanandrony tamin'ny andro fanjanahantany mialatsiny ary viverina kely amin'izay nampiasaina hoe ity ny lalatsaina mitaky ny fahaleovan-tena tsika na tsy mitaky ny fahaleovan-tena na ohatr'izao ny fomba hitakintsika ny fahaleovan-tena iny le efitra no natosika fa ny taty aoriana no lasa lay mpanao politika zany hoe le politika l'homme politika no atosiky ny gazety sy ny hainao manjery manao an'izay zay ve raisina hoe le tontolon'le asa fanaovan-gazety mihitsy mitombona ve zay tranga misy zany zay amin'izao fotoana zao zay le hoe zay mihitsy ve ny asa fanaovan-gazety sa hoe ny asa fanaovan-gazety dia natao hitatitra n'ilay vaovao fotsiny ny asa fanaovan-gazety mampampiofana anao no ametrahako le natao hitatitra vaovao fotsiny ve ny asa fanaovan-gazety tsy tena hoe natao hitatitra ny vaovao fotsiny satria mitatitra ny vaovao zany any hoe misy zavatra mitranga ry dia tonga iny dia ampitainy fa ny asa fanaovan-gazety misy vaovao eo dia jerena daholo hoe inona na tonga ny tranga anankiray iny tsy andeha hitantara fotsiny hoe sanatria nisy lozam-pifamoivoizana te tsy dia andeha hitantara fotsiny hoe nisy lozam-pifamoivoizana te tsy dia olona roa ny maty dia zay fa andeha hitady hoe inona na tonga an'le izy le fomba fitantarany azy koa moa tsy ny manova zavatra be dia be mihitsy iny mbola arakaraky le ligne éditoriale moa no filaza azy arakaraky le gazety ihany koa raha ohatra ilay gazety ciblé kokoa na natao kokoa ho ana olona tsy manam-potoana ohatra amakina gazety loatra dia raha misy zavatra ohatr'izay dia zavatra kely fotsiny no resahanao anatiny hoe lozam-pifamoivoizana olona 3 maty olona 2 naratra misy fofona toka teo amin'ilay olona dia zay fa raha ohatra mba gazety mety hoe natao an'olona manamanana fotoana kokoa na mety hoe atakatra kokoa ny zavatra tenena dia miditra lalindala kokoa ao anatin'ilay vaovao izy ny asa fanaovan-gazety eo le hoe mampita vaovao fa tsy mijanona amin'izay le hoe fampitana vaovao zay fa na le vaovao ampitaina ary misy safidy atao amin'izao fotoana izao nefa afaka mampita vaovao daholo ny olona rehetra miaraka amin'ny réseaux sociaux sy ny sisa any amin'ny page Facebook sy ny Twitter sy ny sisa efa afaka mampita vaovao daholo ny olona rehetrarehetra fa ny gazety ny asa fanaovan-gazety tokony anavaka hoe inona ny vaovao tokony omena ny olom-pirenena satria ny asa fanaovan-gazety ary ahoana ny fomba nomezana azy ahoana ny fomba ary misafidy indrindra hoe reto misy vaovao be dia be dia ny mpanao gazety no misafidy hoe reto no ilain'ny olom-pirenena reto no hovaky ny olom-pirenena fa ireto no ilain'ny olom-pirenena ahafahan'le olom-pirenena miasa mandray ny andraikiny izay indrindra ma olom-pirenena azy ny asa fanaovan-gazety mamaly an'ilay zo ny olom-pirenena hahazo vaovao ahafahan'ny olom-pirenena mandray ny andraikitra tandrify azy ama olom-pirenena azy manapa-kevitra ama olom-pirenena azy fa tsy natao fotsiny hoe inona ny vaovao anankiray nisy lozam-pifamoivoizana tery dia alefany fa mila manazava izy mila mijery izy hoe inona na tonga ny lozam-pifamoivoizana io any amin'izy ny adosoana sanatria hoe simby io lalana io ohatra be dia be ny zavatra jerenao anatiny fa tsy tonga amina hoe tsy andeha hitatitra vaovao fotsiny ary tafiditra ve hoe reto ny vaovao izao ny hitondranan'io ahoana ny hevitra ny tompon'ilay gazety ny hevitra n'ilay tompony mpanomany gazety manao na firaikeviny ara-politika ao anatin'ilay anaraka an'izay ve le izy toizako zay fanontaniany iriny zay hoe bon quel média pour quelle politique zay moa zany le tondrantsika an'le resaka fantatra amintsika miteny amin'izao fotoana izao fa betsaka amin'ny olona zay ataontsika hoe baron politique ny lazana azy no patron de presse ihany koa eto Madagasikara ary eto zany dia hatrany amin'ny député sisa zany dia manana radio any amin'ny faritra zay misy azy ihany dia zay le teneniny rina teo zay hoe misy influence ny ve sy ny tompon'ireny média reny par rapport amin'ny zavatra safidiny zavatra tantarainy ary ny fomba zay tantarana azy ary zay zavatra zay hoe inona ny tena impact an'izay matsara sy maratsy an'izay eo amin'le tontolo fanaovana politika amin'ny ankapobeny amin'ny gestion de la cité ny
politique io le nyresaka to hoe misy le ligne politique an'ilay gazety le ligne politique zany le lalatsaina le hevitra politika an'ilay tompon'ilay gazety na an'ilay olona nanangana le gazety ny resahantsika teo hoe droite gauche de misy fiantraikany iny tena marina fa misy fiantraikany iny any amin'ny fomba fampitana an'le vaovao na any amin'le endriky ny fampitana an'le vaovao meko ohatra teo le resaka hoe le resaka ady tany fa io arak'ilay nyteneniko teo hoe ny fitsipika nefa na izy zany na tsy zany ny fitsipiky ny asa fanaovan-gazety anankiray ihany raha ohatra ianao ka hiresaka ady tany anankiray de na horesahanao kokoa raha ohatra ka hoe kena zany tia tsisy valeur atsony ohatra ny titre fa ny tenin'ny olona rehetra oui analyse objective zay no anaovana azy fa anglais kokoa entina kokoa any amin'le resaka aspect hoe valeur an'le titre no hitondrana azy raha ohatra indray ianao gauche kokoa de mazava ho azy fa hoe mpanambola de raha ohatra ka ho alainao io de aizy retolo reto nipetraka fa tsy maintsy le fitsipika anankiray zany de hoe tenenao daholo ny aspect rehetra ao anatin'le izyposition directe mihitsy ka sarotra ho an'ny olombelona aloha sarotra ho an'ny olombelona na hainao zao arivo na hainao zao ary rina no be azy natao anatina kolotsaina anankiray rivo mo fantatra hoe jésuite de efa kolotsaina jésuite de efa zay kolotsaina zay de na ny fijerinao ary efa iny ny mpanao gazety tao anatina kolotsaina anankiray na ny masony ary rehefa mijery vaovao anankiray izy manana réflexe kokoa izy hoe tia ny hitondrako azy le safidiny le na safidiny io vaovao alefa io fotsiny arany efa subjectif lova no mampatahotra hoe les éducation de masse zany c'est responsabilité ampanao gazety amin'ny lafy l'éducation de masse satria misy andraikitra lehibe mihitsy ny gazety amin'ny éducation de masse raha ohatra ka manana an'izay approche biaisé zay izy en fitaizana amin'ny mponina anaty fiarahamonina somary toeriko kely vetivety rivo miteny aloha hoe manana andraikitra marina fa manana misy anjara biriky ny mpanao gazety amin'ny éducation de masse satria ny zavatra soratany mpanao gazety zavatra voakany radio sy ny zavatra voakany télé makany amin'ny olona de miditra any anaty lohany de mi-influencer azy amin'ny prise de position ny zay mihitsy ny asany zay mihitsy ny ataon'ny mpanao gazety hoe ny zavatra ataon'ny mpanao gazety no afahany ny vaovao azony olom-pirenena avy amin'ny gazety no andraisan'ny fanapahan-keviny ary mety ampiova hevitra aminy azy ary iny vaovao azy ny avy any mpanao gazety iny nefa ny zavatra tokony ho tsaroana ny mpanao gazety na ny gazety tsy anankiray fotsiny zay ny mazava-dehibe an'le pluralité ana gazety tsy anankiray fotsiny fa maromaro ny eo ny gazety zany na gazety anankiray ary raha ny tokony ho izy kosa aloha raha miditra manao fifidianana zao tsika raha ny tokony ho izy aloha na ana mpanao politika raha ny gazetinao ana candidat raha ny gazetinao raha ny tokony ho izy raha ny tokony ho izy ho teneninao raha ny tokony ho izy de tsy maintsy miresaka ny candidat rehetra ianao ka ataonao misy manao ve zany zay mandovola mandritra campagne électorale tonga de manao misy fanontaniana apetraky ny mpandray anjara ty raha galala miaina mba tia en'ny hevitry lova rabary rakotondravony ny amin'ny mainmise institutionnelle misy eo amin'ny tontolo ny fanaovan-gazety azafady l'emprise du politique sur le monde du journalisme et du média en général mitovy am'le zavatra ny resahantsika zay mihitsy le loha hevitra lehibe resahantsika eto le zay le hoe emprise politique rehefa miresaka moa tsika hoe politika de matetika ny eo amin'ny fitondrana foana no manana an'izay le fahefana zay ary ny eo amin'ny fitondrana mpanohatra samy manana ny azy izy fa ny différence an'le izy fotsiny ny fitondrana amin'ny maha eo amin'ny fitondrana azy de mafy kokoa ny fahefany ny mpanohatra zao am'izao fotoana zao ny gazety ananany influence sy afahany mametraka ananany mamisy de ny gazetiny zany hoe ny gazety natsangany sy ny gazety ny mpiaradia aminy sy fa neny eo fitondrana akoatran'ny gazety efa azy de na gazety tsy azy ary matetika ananany an'izay mamisy zay misy gazety ataontsika hoe tsy anam-panao politika
misy zany kosa aloha fa ana mpandrarara toekarena de mety miova ngeny oui fa raha miainga aloha hoe mpandrarara toekarena izy fa rehefa avy eo izy mpandrarara toekarena de rehefa tratrany ny ainana ihany moa zany nisy fotoana mpandrarara toekarena ny tompona gazety de rehefa tratran'izay le hoe tsy de manana loatra tsika fa sao misy an'izao hoe tsy zao misy an'izany tsy zao misy an'izany fa ny mpitondra efatra am'izay de lasa zay le afaty kely araha le resaka par exemple le exemple zay tsika moa tsy manonona anarana fa misy ndray nefany mpandrarà zay mety tsy nanana eritreritry ny anao politique fa de mandeha fotsiny ny businessny a de à un moment donné izy de voakitikitiky le politique de lasa mitsofoka mihitsy moa farany de ny tiako anontaniana de ny hoe le fananana gazety ve fananana média ve mahabe tentation sa tena hoe tonga de lalana logique anankiray fotsiny hoe tonga de raha vao manana an'ity gazety ty androany a de avec le temps tsy maintsy manao politique rehefa avy eo misy ataontsika hoe mpandrarara toekarena mieritreritra ny anao politique izy zay vao mividy gazety fa misy ndray kosa aloha tena marina araka izany hoe mpandrarara toekarena izy de mahita izy gazety de rehefa ao anatiny izy rehefa avy eo mahita hoe satria mpandrarara toekarena izy de tratrany rehefa tratrany tsindry avy any amin'ireo le institution ohatra de tsy maintsy manaraka misy lahatsoratra tsy mahafalina nisy éditorial tsy nahafalina nandeha tamin'ny radio na lahatsoratra reportage nandeha tamin'ny télé tsy nahafalina mpitondra de voantso ny patron mihitsy ny voantso hoe ataovy an'izao sy ataovy an'izao izy de mahita hoe eka misy fahefana ity araka ny tenen'ny rivo teo de mety misy zay le tentation zay misy a mpandrarara toekarena no mahita hoe hiditra politika de lalana gazety de zay ny mividy gazety izy ahafahany miditra any amin'le politique fa misy ndray mpandrarara toekarena tsy nieritreritra afa-tsy ny gazety ny eritreretiny atao satria akoatrany hoe fandraisana anjara amin'ny raharam-pirenena mety ny ilainy ihany koa le izy amin'ny affaire ny ohatra sy zany hoe amin'ny fandrarana ataony de rehefa avy eo izy mahita nefa hoe misy fahefana kay atao anatin'ity gazety ty azoko entina ry amin'ny ry politique rika ty gazety ty hoe rehefa tsy te ho voelingelina de asaiko makano gazety misy phrase miditra politique izy rehefa avy eo misy phrase ny lova teo mbola atao anaty lohakôto le izy le hoe manao misy le sens anankiroa zany hoe tianao politique izy de mividy gazety a sy anankiray hoe nanana gazety izy aloha de avy eo tratra ny tsindritsindry madinidinika visy avanana hoe fa maninona ny texte ohatra an'izao fa maninona an'izao fa maninona an'izao fa ono a lova izy io ve raha ohatra zao ka hoe atsoika hoe manana gazety aho ohatra de atson'ny tsy fantatro ako hoe zao tenenareo zao tenenareo zao tenenareo le mpanao gazety le tompona gazety ve ny arbitrage ny rehefa avy eo hoe manana audience donc za zany ny pouvoir sy ny hoe iretsy de toutes les façons ohatra zany a hoe sahuté be iretsy a donc raha iretsy no miantso anahako de andeha amty am'le aty amin'ny auditeur-ako ve za sa je vais trahir entre guillemets le auditeur koa fa tratra ny pression ndretsy de iretsy no arahako fa ohatrohatry ny ahoana tsy conscient ve ny patron de presse amin'ny pouvoir sy ny puissance ananany no raha ohatra izy ka tsindrina x na y na z de mety miova ny tsy haiko ny titre na ataontsika hoe titre fotsiny ary hoe la une ny gazety anankiray ohatra raha ohatra ka mbola ataoko hoe manana ny maizy azy ny gazety sy ny fanaovany gazety eto Madagasikara de mitombon'izay le teneny contraire an'izay ke marina ane zany ny lova fa mafonja be zany zavatra teneny lova zany raha ohatra ka le izy ane tsoriny efa miena ny fahatokisan'ny olom-pirenena ny mpanao gazety amin'izao fotoan'izao vao maika moa izy memafy amin'izao fotoan'izao miresaka réseaux sociaux sy ny sisa za tsy miteny mihitsy hoe tsy misy gazety na tsy misy
radio na tsy misy télé mbola azo itokisana eto Madagasikara tsy mino hoe tsy misy zany misy izany fa ao anatin'ilay tontolo ngeza be fotsiny hoe maro ny gazety efa manana efa hitan'ny olona hoe manana an'ity tendance ity sy manana an'ity tendance ity ary tsy mipetraka tsony amin'ilay tsy mametraka tsony an'ilay hoe na manana firehana politika ary na anam-panao politika ary ty gazety ity tokony hijoro amin'ilay hoe ity ny fitsipiky ny asa ity ny déontologie manana etika ny mpanao gazety ao aminy satria io any teneniko hoe na inona tenen'ny tompony gazety raha mavita mijoro ny mpanao gazety ary misy zany za tsy teny hoe tsy misy zany fa misy rehefa miteny mpanao gazety ary mahay mandrindra ao anatin'le hoe tsy idéaliste ligne politika eo mahafantatra niny matoa miditra ao anatina gazety anankiray ny mpanao gazety na ny rédacteur en chef na mpanao gazety de mahafantatra hoe ity ny ligne politika nyty tompon'ity gazety ity de fantany zany hoe aiza ny lalana lehany manaraka n'izy fa ny fomba hitraité ny vaovao rehefa avy eo no tsy maintsy manaraka ny fitsipiky ny asa fanaovan-gazety équilibre, recoupement, vérification, mba mitondra fanazavana ho an'ny olona, mijery ny lafiny rehetrarehetra fa tsy sanatria hoe ty olo ty de tsy misy afa-tsy ty no teneniko sy ny sisa fa omenao daholo le fitsipiky ny asa fanaovan-gazety zany arahana ary misy am'zany fa tafiditra ao anatin'le noyer ao anatin'lay azavady any aloha misy tena betsaka ato fa sao de adiniko ty misy anankiray sao de adiniko de aveo vakiko reto moa tsy misoratra eto misy anankiray moa tsy teneninao teo de tiako arahana le logika de le hoe ny gazety any izy efa manomboka matin'ny réseaux sociaux efa zany hoe me faible zany mikely zany ny impact sy ny influence any any amin'ny opinion any amin'ny masse zany de inona no mbola atahoran'le mpanao gazety ka hisede ny amin'ny pression zay mametraka pression aminy ary inona mbola intérêt an'le olona mametraka pression aminy sachant que fanaovan-gazety efa me faible ny impactany me faible ve ny impactany gazety zay toko hoe arahako le logika teo oui arakara raha ohatra tsika hijanona am'le hoe mampita vaovao fotsiny de raha ny tena marina de tena zay tokoa hoe me faible fa ny gazety any betsaka ane ny zavatra any ambadika any tsy hitan'ny olom-pirenena na hitan'ny olom-pirenena fa vitsy ny mahita azy fa eo ny ilanan'ilay relais an'ny mpanao gazety ny tenenako hoe efa matetika ohatrany hoe takon'le réseaux sociaux li satria indraindray misy fotoana ary ohatrany hoe ny gazety ny manaraka ny eny amin'ny réseaux sociaux fa tsy ny raha ny tokony ho izy zany hoe ny zavatra mivoaka any amin'ny gazety no atao resabe eny anivon'ny fiarahamonina zay ny tokony ho izy hoe nisy an'ity zavatra ity navoaka amin'ny gazety de iny ny tokony atao resabe any amin'ny fiarahamonina fa ny amin'izao fotoana zao indray lasa sanatria tahaka ny hoe ny any amin'ny réseaux sociaux no entina any amin'ny gazety de vao maika mitatra lasa resabe le izy amin'izao fotoana zao loatra somary very kely ny asa tsy tena hoe very lasa ohatrany hoe manaraka kely an'izay ny fanaovan-gazety eto Madagasikara fa nefa misy ihany ary niezaka fa io koa moa iny moa la efa zay le saika no teneniko toka hoe somary toeriko kely ihany koa rivo am'le hoe éducation de masse io miainga ihany koa am'le olona mandray an'ilay vaovao marina fa misy fiantraikany any amin'ny olona ny fanabeazana entin'le mpanao gazety ny vaovao avoaka le mpanao gazety satria mi-influencer azy ny zavatra soratany sy ny fomba fanoratany azy fa ny aza adinoiny raha ohatra ka nahazo fanabeazana mafy tsara ny olom-pirenena hatrany amin'ny fahakeliny ary nianatra nahita hoe mahita hoe ty gazety ty anianina ty gazety ty anianina ty gazety ty anianina mpamosavy makany zany hoe resana amin'ny gazety isan'andro tsy lasa misy psychose azo koa satria zay no teneniko hoe raha reny ny zavatra resahany gazety isan'andro satria mahatsapa ny gazety fa reny no tadiavin'ny olona zany eny mahatsapa zany eny ny gazety raha ohatra ianao ka hiresaka zavatra eritreretin'ny olona hoe any ambony any verimaina fotsiny ny gazety iny rehefa aveo ny gazety moa verimaina fotsiny ny gazety iny tsisy mpividy de tsy maintsy mitady zany le mpanao gazety hoe inona no manaitra kokoa le olona
inona ny tiany olona, inona ny zavatra tadiavin'ny olona, ary eo le mandanjalanja zay koa ny mandanjalanja zay koa le gazety zany ilaina ny mandanjalanja zay eo am'le asa fanaovana gazety hoe inona no ilain'ny olona sy inona no tadiavin'ny olona, inona ny tian'ny olona, de ireo zany no mila lanjalanjain'ny gazety mandeha am'le izy. De am'izao fotoana zao zany ny gazety rehefa misy an'ireny, ary efa misy moa izy am'izao fotoana fa miezaka hoe mandeha lavidavitra kokoa no le hoe mampita vaovao fotsiny, fa tsy mijana fotsiny am'le hoe mampita vaovao fotsiny fa miditra manao any amin'ny investigation, mampafantatra ny zavatra tsy hitan'ny olona rehetra any ambadika any, satria araka ny teneniko hoe be dia be ny vaovao tsy ho ary hitan'ny olona daholo, de mila mi-innové manaraka zay ny fomba fanoratra koa mila hovaina, be dia be zany défi am'izao fotoana zao hoe tsy maintsy hatrehan'ny mpanao gazety manoloana le hoe réseaux sociaux matsara azy ihany nefa zay fa ny zavatra anankiray fotsiny somary toerikely hoe miena ny fitokisan'ny ny olona ny asa fanaovana gazety, mpanao gazety en général izy ohatran'ny toerikely izy hoe resan'ny réseaux sociaux, tsy resaka fanoratana loatra angamba fa hitako azy fa ny réseaux sociaux tonga dia ao an-tranony, tonga izy dia ao an-tranony le réseaux sociaux, ny gazety mbola mila mividy izy, zay izy vao mahazo an'ilay izy. Ary isika malagasy koa manana problème loatra amin'ny hoe hamaky, hoe mamaky fa ny zavatra tiany malagasy ny zavatra tonga dia mipetraka eo. Meko ohatra anankiray ngeza be tena mampime anazy izy dia zao hoe nisy vaovao zay mazava misy vevi-baventy mihitsy ao anatin'le vaovao, fa ny zavatra mivoaka tao anatin'le vaovao dia zao hoe marenina aloha. Azonareo zany hoe zavatra ohatran'izany zany ny zavatra manaitra ny olona zao fotoana zao, le marenina aloha ny zavatra ngeza be kokoa noho le vaovao nivoizina tamin'ny fotoana iny. Ary ny zavatra anankiray mahatonga ana amin'ny teny satria tsy hoe za mpanao gazety dia miaro amin'ny mpanao gazety miaro amin'ny teny orana zany fa mifaso réseau ny olona any amin'ny réseaux sociaux azafady tompoko, ny olona any amin'ny réseaux sociaux miaratsiny fa tsy ampy recoupement misy information, tsy ampy recoupement teraka resa be mihitsy hoe maty ny Henri Ratsimbazavy, asy nareo raha nahita zay nefa Henri Ratsimbazavy jaridina tsara dia tonga dia panika daholo ny olona rehetrarehetra hoe inona zany zavatra zany hoe misy zavatra ohatr'izay zany zay mbola anana amin'ny mpanao gazety foana zay zay le réflexe zay. Ary zay mihitsy zay ny tokony araraotiny ny mpanao gazety mihitsy amin'izao fotoana izao, fa eo any teneko hoe indraindray ne somary manahirana ihany ohatra misy zavatra mitranga tahaka ireny, malahelo ihany tena rehefa mahita mpanao gazety ohatra hoe misy zavatra mitranga ny fiarahamonina any dia mpanao gazety izy, fantatry ny olona hoe mpanao gazety dia izy indray mandeha manontany any amin'ny réseaux sociaux hoe misy an'izao ve any anana nefa ny asany amin'ny mampanao gazety azy izy ny tokony andeha hitady an'le izy dia tonga dia mametraka eo amin'ny réseaux sociaux hoe izao no izy dia arahany olona izy. Ary hafa foana aloha marina ny tenin'ny Rina teo hoe mbola mahatokony mpanao gazety ny olona, za tsy hiteny mihitsy hoe tsy mahatokony, tsy hiteny vantana hoe tsy mahatokony, miena ny fitokisan'ny olona ny mpanao gazety, fa rehefa miteny ny mpanao gazety hoe ity no izy fa tsy ity dia manaiky ny olona ary miteny hoe mpanao gazety ty olo ty atokisako kokoa no ity, fa ny mahatonga le hoe miena ny fatokisan'ny olona indraindray zavatra mivoaka tany amin'ny réseaux sociaux no tonga dia mivoaka ny anaty gazety, mivoaka ny anaty radio, mivoaka ny anaty télévision, fa tsy nisy an'ilay niresahan'ny Rina teo hoe tsy nisy vérification, tsy nisy an'ilay recoupement. Misy fanontaniany ary malala tiana Andrinatoandro tonga dia atambatra fa fanontaniana anankiroa samihafa ny anazy fa foy de foy fa hoe voalohany mbola azo qualifiena ho faiseur d'opinion ve ny gazety zao? Bien sûr. Dia fanontaniana faharoa tena matomizay fanontaniana ho an'ny Lovarabary, ahoana ny tokony hamerenana indray ny professionnalisme ny mpanao gazety mba hialana amin'ny felaka? Fa oviana aloha miteraka amin'ny felaka tamin'ny andro iny ny tena nisy amin'ny felaka. Mbola faiseur d'opinion ve ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao? Mbola misy mpanao gazety araka ny tenentsika teo, tsy ny rehetra fa mbola misy mpanao gazety manao ny asany tsara, manaraka ny asany ary ananan'ny olona fatokisana tsara, fa indraindray misy fotsiny le somary mibrioka kely matin'ny réseaux sociaux, ny aza-donoina koa fa ao anatin'ny réseaux sociaux misy an'ireny influenceur ireny, zany hoe be dia be zany zao ny
faiseur d'opinion tsy ny mpanao gazety rery intsony ni faiseur d'opinion am'izao fotoan'izao donc c'est pas parce qu'on est journaliste qu'on est faiseur d'opinion. Qu'on est faiseur d'opinion. Indraindray ne rehefa mijery ianao i Antsy Beaumartin na i Joël Kely na i Vonjy Razafitsy fa mahazo interaction betsaka de betsaka lavitra no lahatsoratra avoakan'ny gazety de am'izao fotoan'izao koa rehefa manao serasera ny olona de aleony manao serasera la voix de son maître. Eo koa ny anankiray misy la voix de 100 mètres fa misy indray le tsy manaiky koa ny resaka an'le mainmise ny institution tsika teo misy indray koa le tsy manaiky hoe ananany mpanao serasera mainmise de tsy mety aminy zany hoe misy anankiroa zany le izy na la voix de 100 mètres na tsy manaraka ny sitrapony mpanao serasera indrindra de eo mahatonga le hoe tsy atokisan'ny olona de io moa mitondra any am'le hoe rehefa tsy manaraka ny sitrapony annonceur ohatra ny gazety anankiray de sy tomony azy ny publicité am'le gazety de rehefa aveo sahirana le gazety de tsy mivoaka tsony de tsy misy influence satria tsy afaka manao zavatra betsaka tsy afaka manao zavatra tsara satria tsy ampy vola miditra eo am'izany zany zavatra mila jerena daholo antony anankiray koa mahatonga hoe indraindray ohatra ny mahatsiaro divotra ny mpanao gazety satria tsy manana fotoana loatra tamin'ny resaka covid ireny zao tsy nanana fotoana mpanao gazety fa atsasa-karama sisa no ndraisy ny tapahana ny frais de déplacement akafotsina ny gazety nisy za tsy teny hoe tsisy vao mainka nanome moyen zay fa nisy nefa orinasa gazety kosa nanome moyen mpanao gazety nafahana nanao an'ilay asa ka ohatran'izay koa ny gazety tratran'izay olan'izay de tsy afaka nandeha nanao an'ilay asa mampanao gazety azy le mpanao gazety tao anatin'izay de zay koa ny anankiray lasa ohatrany hoe divotry manjary lasa hoe nisy resaka mandeha hoe nivoaka nitsoaka daholo ny marary tao amin'ny ina le Tarita Matavy tao Analamalotra de mahita an'izay any amin'ny réseaux sociaux le gazety de tsy misy recoupement tsy isina fa tonga de iny fa mizara an'le izy de rehefa aveo mora be le hoe satria ny zavatra navoaka ny réseaux sociaux ihany navoaka an'le gazety de mazava azy alohan'ny olona indraindray mahatoky an'lay réseaux sociaux felaka zao rovinany nisy ozy ny felaka ozy izy tiana hoe ahoana ny tokony amerenandray professionnalisme ny mpanao gazety mba ialana amin'ny felaka elana amin'ny felaka le felaka alohany zay tsy mahafantatra eritreretako tsara zay fomba maliko azy tsy torahan'ny namana fataona rehefa felaka de zao hoe ahoana aloha nipotrany le felaka de ahoana ny natonga an'izy de ahoana ny alana amin'izy satria ny felaka de tsy afy taty aminay mpanao gazety tokony ny atomboana zay aloha de ataoko mazava zay sarotra be nino ahoana ny amerena naiza rina netomboan'le felaka fele izy raha misy olona manambavao tia nampitainy izy omena vola ny mpanao gazety de mamoaka an'iny vaovao iny araky ny itiavan'lay olona azy araky ny itiavan'lay olona azy zay le hoe felaka raha ny tokony io izy aloha de tsy tokony anaiky an'izany ny mpanao gazety fa ity ny vaovao ohatra zao ny fomba hitondrana an'ity na inona tsy hoe zao ny hevitra fa hoe ity no vaovao tokony ampitaina ity ohatra zao ny fomba hitretena n'ity vaovao ty tsy maintsy manontany an'reto olona reto tsy maintsy jereko hoe raha iresaka ranom-boankazo anankiray tsika tsy hotononiko le fanaovako exemple rehefa mampiovana misy ranom-boankazo anankiray ao misy rano anankiray ao tsy andeha hiteny fotsiny hoe vao miditra any ambavy iny de tonga de plaisir be fa tsy maintsy andeha hiteny hoe ohatra zao ny abetsaky ny siramamy ao ohatra zao ny voka-dratsy mety ateraky ty jerena daholo zany zavatra rehetrarehetra zany fa tsy hoe tonga le mpanao serasera de hiteny hoe ity zavatra ity tsara be de omena vola le mpanao gazety de mamoaka an'izay zay izy publicité ny ao anatin'le izy ny fomba amerenana an'le professionnalisme misy miteny hoe atsaraina ny karama satria matetika any amin'ny karama no mahatonga an'io nefa indraindray koa na omena karama be arany rehefa zatra mitombo fotsiny koron'le felaka fa le professionnalisme any amin'ilay hoe toe-tsaina mihitsy io ne ohatran'ny any amin'ny tontolo rehetrarehetra ihany hoe satria amiko aloha raha za ny felaka azo lazaina hoe corruption matoa misy ny corrompu kosa aloha
dia misy ny corrupteur misy ny corrupteur za tsy hiditra amin'le niteneny rina teo hoe nisy nanomena nisy nanao an'izao na nisy nanao zao tsy manome tsy teny hoe azo ataony hoe misy fotoana zany hoe misy olona manome felaka anao dia lavinao le izy a tena sahirana tsy hoe kely loatra fa nabetsaka sahirana le olona rehefa resaka amiko zany le izy hoe resaka honnêteté an'olona resaka honnêteté fotsiny io resaka honnêteté io na kely takin'inona ny karamanao a rehefa honnête ianao mahafantatra tsara mihitsy hoe tsy tokony handray an'ity dia tsy mandray an'iny na sanatry mandray ary satria eo koa moa misy tsy mitovy hoe misy tena miteny mihitsy hoe tsy mandray mihitsy misy miteny hoe raisiko ihany fa tsy ataoko misy fiantraikany any amin'ny lahatsoratra ataoko satria manahirana koa le hoe manahirana koa le hoe tsotra ny t-shirt zaho tsy teny hoe mety na tsy mety le izy satria manahirana be le izy fa eritrereto hoe olobe anankiray tsy hotonoko hoe inona ny qualité fa olobe anankiray avy manao interview azy ianao mamoaka vola izy avy any paosiny any matevina ohatr' izany dia enao sa hiteny aminy hoe handa hoe ok'izao fa tsy manino nefa iny karaha manao ray volana mihoatra ny karaha manao ray volana indraindray mihoatra satria jerenao le izy ny karaha manao mety hoe atsasaky ny paquet iny izy mamoaka an'le paquet eo dia enao handa ary misy zany afaka manday ianao non eo a le teneniko hoe io le resaka honnêteté na atsasaky iny ary ny karaha manao mahavita rehefa manana ilay honnêteté ianao vitanao no mandany iny na hitanao eo ary le izy vitanao rehefa ozy izy na hoe tsy dia tsy mandray an'iny ary betsaka ny ohatr' izany fa ny mitranga fotsiny rehefa avy eo enao indray ny sahirana rehefa mijery an'le olobe namoaka an'le izy dia mahatsapy izy rehefa avy eo hoe ndrekaky eo kay ny eritreritra dia eo izy miteny tsy resaka corruption ty tsy resaka ohatr'izao ty tsy resaka enao indray lasa ohatrany hoe sahirana rehefa avy eo mahita azy tsy hitantsony izay asiany tenany fa mihodina ry izy hoe ohatrany hoe tratra izy zany nisy tentative na corruption ary miezaka manazava amin'le mpanao gazety tsy sanatriny ka corruption ty na ohatr'izao na ohatr'izao dia eo moa ny tonga amin'le hoe raisina fa tsy atao miantraiky amin'rika ny professionnalisme ao anatin'izay rehetrarehetra izay de part et d'autre araka ny tenen'le namana zay hoe raha ohatra ianao ka mahay tsara ny seraseranao na ariarara tsy mivoaka aminao fa ny mpanao gazety ny tonga any aminao maka ny vaovao tsy hangataka izy na ariary aminao arany fa ny mpanao gazety tena amiko tena resaka honnêteté fotsiny no mitondra an'io fananana etika fanarahana ny déontologie sy ny rehetrarehetra fa hiverina amin'le tenyrina hoe taizan'le tomboany matoa misy ny corrompu misy ny corrupteur rehefa tsisy azo ataony ohatra raha anao publicité amin'izao fotoan'izao moa efa zay ny ataon'olona hoe raha tianao publicité izy te ana dia ataovy any amin'ny ataovy any amin'ny gazety mividy page any amin'ny gazety lehibe anankiray na manao amin'izao fotoan'izao moa efa misy indray koa ny fandarana manokana any amin'ny télévision dia iny koa mbola resaka hafa anankiray tsy dia hidirako loatra koa fa zany hoe azo atao zany hoe any amin'ny kesin'ny orinasa le izy no atao dia anjaran'ny orinasa koa no mijery an'izy rehefa eo mbola resaka hafandray fifandraisana entre mpiasa sy ny mpampiasa any amin'ny gazety aloha maly amin'ny mampanao gazety dia avy eo konverina indray amin'ny mpametraka fanontaniana rehefa avy eo le mikasika an'le fanontaniana ary mahalantin'Andriana Atoandro teo le hoe ahoana ny amerenana n'ilay professionnalisme sy ny hialana amin'ny felaka tena marina mihitsy izy fa voazara ilay responsabilité ao anatin'ilay izy raha ohatra ianao izay manasa anay ka tena vaovao petraka tsara tsy matahotra ianao fa misy fomba hafa ny hitraitenay an'io gazety io information izay menao io dia tsy tokony mihitsy ianao andeha amin'ny felaka anay zay aloha voalohany fa matoa le izy manao an'io dia zao hoe misy ianao fa retombe andrasanao le izy hoe zao ny fomba hitondrana an'io zao ny angle hitondrana an'io na gazety mpanohatra ianao na gazety ao anatin'ny fitondrana ny mpanohany zay ngamba lazako azy dia tsy maintsy lasa ianao manome kely valopy amin'le izy ary tiana manamarika fa tsy voatery efa misy conférence de presse dia misy valopy zay le izy antitra teriko mihitsy zay ary manizingizina mihitsy ako amin'izay fotoan'izay na faly rivo na tsy faly rivo fa io professionnel foana ny mpanao gazety mametraka fanontaniana amin'izay amin'izao fotoan'izao
tompona ndraikitra atao fasora izao hoe enao mpampiorana betsaka ireo tanora vao hiditra an-tsehatra meno sy manantena fa ireo ankizy ireo a vao hiditra eo an-tsehatra dia miambakavaka be mihitsy raha ohatra ka handa na handray valopy anankiray misy ve fampiofanana izay efa petraka ireo tsy hoe ianao re fa ianareo mihitsy a le ataoko hoe le corps enseignant zany a mba hitaizana ny mpanao gazety a hijanona ao anatin'ilay déontologie ao anatin'ilay mahatsara n'ilay asan'ny fanaovana mbola veriko foana raha iresaka felaka isika io ohatran'ny le izy moa tsy dia tena resahana loatra tsy resahana loatra ohatran'ny magistrana tsy resahana loatra ohatran'ny polisy sanatriana ohatran'ny gendarme satria ireny no miatraika amin'ny vantana any amin'ny olona dia tsy dia resahana fa misy le vitsivitsy ny olona mampiasa ny gazety hoe mampita vaovao any amin'ny gazety fa io resaka fanabeazana io raha ho manokana ao anatin'ilay fiarahamonina ny fanabeazana ao anatin'ilay fiarahamonina aloha no mitondra an'iny a voalohany indrindra zany hoe any amin'ny fampiofanana zany ianao aloha araka ny teny rina tao any amin'ny fampiofanana ianao dia efa mampiditra ao anatin'ny sainy fa felaka na tiana na tsy tiana misy apahana corruption foana ohatra ao anatin'le izy a inona fitsipika atao araka ny teny rina tao hoe manahirana ane zany voalohany indrindra zahako ny asa voalohany indrindra nandeha tamina torana anankiray dia nisy ny fizarana vola tsy nilahatra tsy naka fa mpiray asa maromaro ny tonga dia tezitra be tamiko hoe fa iza koa io miseho tsy mandray sy ny sisa ohatran'izay zany ohatran'izay le izy araka le teny rina teo hoe le fiarahamonina no mitondra sy miaina an'io ka raha mbola ao anatina fiarahamonina tahaka izany na vao manomboka kely ary izy dia efa ampianarina an'io mbola kely izy dia efa izay ny iainany ao an-tokantrano hoe mahazo toerana ery dada dia afaka mampiditra namako atsy amin'ry toerana ry a zany afaka manao zao ary dia iny no entiny any amin'ny asany rehefa avy eo entiny any amin'ny fanaovan-gazety rehefa avy eo na mampianatra ry sanatria mbola iny koa ny toe-tsaina hoentiny ao anatin'le izy zany hoe le fanabeazana amin'ny akapobe ny amiko aloha fanabeazana amin'ny akapobe no hitondra azy fa marina mihitsy hoe ao anatin'ilay fampiofanana ny fifampizarana traikefa sy ny sisa mila apetraka tsara ao anatin'le izy ary mila apetraka koa ngambany eo amin'ny fanaovan-gazety hoe efa petsaka zany tonga dia isorona amin'ny asa raha ohatra ka tratra ahoana ka fahitany lovaram-baran'ireny le hoe polina ny journaliste amina institution anankiray ino mitovy amin'ireo hoe quel média pour quelle politique raha isytsika zao ny any amin'ny maison blanche efa misy reto journaliste accrédité any amin'ny maison blanche reto ny journaliste accrédité any amin'ny Élysée dia ohatraohatran'izay koa matetika ny eto amintsika hoe itiana raha ho manokana aloha za tsy dia d'accord loatra amin'ireny fa tokony anjaran'ny trano fanaovan-gazety no manendry aloha voalohany indrindra hoe enao no gazety enao mpanao gazety manaraka an'ity tompon'andraikitra ity satria rehefa tafiditra ao anatin'ny poly iny izy rehefa eo dia lasa misy fifandraisana dia lasa mifampiantso amin'ny fanampinanarana dia lasa mifampitutoyer rehefa reny zany zavatra le manahirana amin'le hoe misy polina le izy fa raha sendrary ka misy an'izay resaka hoe polina zay hoe tsy maintsy zay satria matetika koa ny iny mpanao gazety iny efa mpanaraka dia izy mahafantatra kokoa an'le dossier zay koa mety ataontsika hoe paramètre anankiray mila jerena ao anatin'le izy fa le fanaova le média zany no tokony mametraka hoe enao no mandeha any mandritra nyty eritony ty hitony suppléant anao manaraka nyty dossier ty tapitra ty embolany ty ohatra dia miala indray anao dia miditra indray ny anankiray amin'izay zany tsy misy le familiarité be loatra satria matetika le familiarité ny tena olana amin'ireny le hoe polina reny dia lasa misy fifandraisana hafahafa dia lasa misy finamanana manahirana ao anatin'le izy dia tsy misy objectivité na tsy objectivité fa le crédibilité misy satria tonga dia hitany olona hoe io foana ny olona manontany azy ny zavatra tiako tsindrina koa isaka ny tapabolana dia io ny zavatra tiako tsindrina koa mila mijery koa amin'izay le mpanao serasera hoe vao ny olana e koa tsy adala ny mpijery ka tsy ahita hoe indraindray mieritreritra ny mpijery hoe efa manino
eritreritra ampijery hoe efa ny fanarahana zany indraindray na tsy fanarahana raha lasa misy an'izay eritreritra zay indraindray tsy izay a fa lasa mieritreritra an'izay le olona satria misy an'izay fa eo zany tokony mametraka dia apetraka koa le système ohatran'ny fataony any aka fa rehefa manao voyage ny président dia mandovola ny orinasa gazety fa tsy mandeha bojo zay madinika mpano gazety madinika moa zany dia ahoana orinasa tokony hiantoka ary mividy any billet isy ny sisa sy ny sisa satria manjary lasa ohatrany hoe manao serasera an'ilay institution ny mpanao gazety misy marina fa efa presque institutionnalisé ty resaka felaka ty amin'ny anina na ohatra raka tsy mahafaly ana romena tsara pisirina le izy kaazalaga be le resaka felaka nefa tsy didina anatiny le resaka felaka satria zay le zavatra ety fa misy fanotaniny namana tsy mihipa tahina Valérie André Mazava Rivo hoe isany zavatra navohitra ny filaharana Presse Freedom Index fantatro zany fa sous influence ny média eto Madagasikara aminao inona no lalàna na lalana afahana mametraka ny fahaleovan-tenan'ny média eto Madagasikara izay ahitany sarababem-bahoaka tombontsoa kokoa oharina amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao lalàna na lalana aloha amiko a nofinofy mpanao gazety no mitondra ny gazety zay etiny ka idéaliste loatra hoe ianao teo tam'le resaka mpanao gazety no nofinofy ohatrany hoe mpanao gazety no mitondra an'le gazety zay ny anankiray a nofinofy anankiray manaraka mahatsapa ny olom-pirenena fa tsy maimaimpona ny azona n'io information io dia manjifa le information fa tsy miandro fotsiny ary zay koa mbola olana anankiray amin'ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoana izao efa mahita vaovao any amin'ny réseaux sociaux zareo dia tsy miraraha an'le gazety intsony dia miaina mpividy an'le gazety dia rehefa miaina mpividy an'le gazety dia tsy tonga intsony ny annonceur dia sahirana le gazety dia rehefa sahirana le gazety dia vao maika mitotongana ny qualitény vaovao avoakany satria tsy afaka mandeha makaiza intsony ny mpanao gazety manao investigation mandeha mitady source maromaro raha manao lahatsoratra anankiray ka tokony ho source 10 ny atsona ambivitra kely le crédit dia source roa sisany voanjo dia misy aspect voajery ao anatin'le izy tokony hatsapa zany lalana anankiray aloha araka ny teneniko teo hoe mba elana amin'ilay influence dia mpanao gazety no tompon'ilay gazety lalana anankiray ihany koa miaraka amin'izay a mahatsapa ny mpanjifa ny gazety fa mpividy gazety sy ny olon-drehetra fa misy vidy io information io ny investigation tsy vita moramora raha ohatra ianao te hafantatra hoe inona ny tao ambadika ity na te hafantatra hoe inona ny tao ambadika io accident tetsy ananana tetsy io a mila mpanao gazety a mandeha se déplacer eo raha ohatra le accident teria Moramanga no nitranga tsy hitany hoe Moramanga mety misy correspondant Moramanga fa any anaty torana lavitra be any amin'ny RN 13 iny ohatra misy mila mpanao gazety mandeha se déplacer any manantona ny olona maromaro mitady témoin be da be resaka accident tsotra raha ny teneniko amin'izany mila mitady témoin be da be fitaovana ny ampiasaina amin'izany rehetrarehetra zany dia mila tohanana izay le asa fanaovan-gazety zay mahatonga ny amin'izao fotoana izao hoe raha te azo information de qualité ianao a dia mazotoa mividy an'le izy fa tsy miandro foana fotsiny mitovy ihany zavatra avoaka ny réseaux sociaux sy ny gazety dia aleoko ny gratuit ihany raha mbola ohatra izay foana koa ny ainatsika misy fanontaniana ray farany avy amiko i lova mbola misy fanontaniana maromaro ato fa mba angatahako ianao mba amaly anazy amin'ny iana manomboka rahariva zany dia hoe raha zany le tenenao farany teo move tsy isan'ny solution anankiray zay manafoana le pression sy le influence be da be ny disparition ny média disparition dans le sens hoe lasa tsisy tsony le gazety sy le télé gazety moa ny antony fanontaniana dia zao réseaux sociaux zao mandeha any ny olona misinformer ny réseaux sociaux sarotra kokoa an'ireny karazan'olona zay te anakenda sy anafe ny fampalalam-baovao reny ny mifehy azy satria malalaka be miparitaka be fa raha ohatra mbola mpanao gazety misy namana anankiray miteny eto hoe ozy izy Bernard Tapie zay hoe pourquoi acheter un journal quand on peut acheter le journaliste hitanao resaka zava-doza le izy fa raha ohatra ka hoe
le fanaovan-gazety mihitsy le média le télé sy le any mihitsy zany miala amin'io fampalalam-baovao sy ny karazany io fa mandefa zavatra tsy haiko reportage sy ny karazany a de mety manafona ve an'izay satria tsy hitazay mpanao influence ntsony zany hoe iza no mena volana iza no azoko ny tiany rivo tenena ny anankiray aloha ny teny rivo taloha pourquoi acheter un journal quand on peut Bernard Tapie no teny zany izy quand on peut acheter un journaliste ka raha iverina amin'ny teneny rina teo hoe inona nahatonga le felaka aloha de mazava hoe antony anankiray koa nisy ny olona nanambola de gazety mihitsy no gazety ny namboariny gazety ny natsangana nanangana radio izy nividy gazety izy nanangana gazety ho azy fa nisy le mpanao politika tsy nanana zay moyen zay de ny gazety no ny mpanao gazety no vidiny de nanomboka tamin'ireny no nihitatra le zany hoe misy mpanao politika efa tena ambony be de manana miliary izy vidianana gazety misy mpanao ka zay le izy zay aloha lafiny anankiray am'le hoe zay fa hiditra am'le hoe tsy ilaina tsony ve ny gazety raha midisparaître raha sanatria zany hoe tsisy mividy tsoky le resaka mividy mantsy ny olana io hitany rivo ny olana am'le izy a ny tsara tadidina de ny fahazona vaovao a zon'olombelona raha tsy mahazo droit à l'information c'est un droit fondamental voalazany déclaration universelle des droits de l'homme zany a any anaty constitution zany a any anatiny any hoe zon'olombelona ary iny vaovao azonao ino a no afahanao manapa-kevitra am'izao fotoana zao ny mpanao gazety no afaka manome vaovao azonao hitokisana indrindra tsy teny hoe tsy hoe azonao hitokisana indrindra fa ny mpanao gazety no niofana amin'ny fanomezana ny vaovao indra raisitsika ohatra ny météo ny ohatra kaiky raisina indrindra marina fa misy an'le vaovao ana météo iny afaka mandefa fa rehefa avy eo mila hazavaina ihany koa mila expertise aloha no manavaka hoe inona lay vaovao tena ilain'ny olona androany ho avy ny orana rariva ny météo mety généralité no teneny afaka mandefa vaovao amin'izao fotoana zao ny présidence manana ny page Facebook ny primature ny institution rehetrarehetra manana ny page Facebook de alefany ao daholo ny rehetrarehetra de ao fotsiny ny olona no s'informer fa ny olana zay tia ny institution fotsiny zay tia ny orinasa fotsiny ny avoakany amin'iny ny asa mpanao gazety de mitadiny ao ambadiky ny information nataon'iny ambadiky ny information ohatrin'iny na information lavabe ohatrin'iny raha information kely ohatrin'iny a misy zavatra ambadiky ao raha information lavabe ohatrin'iny a anakiny any no tena ilain'ny de iny ihany no ilain'ny olona de asan'ny mpanao gazety no mitady an'izay hoe tia information ty no menany olona fa tsy vokisana an'ty zay prérogative zay zany tsy madakorona amin'ny ilova hoe fa maninona moa mpanao gazety rery afaka miteny zay hoe izahay no malala ny zavatra ilain'ny olona tsy miteny fa ny dokotera fa akoatra ny dokotera izy afaka mitsapa dokotera avy afaka mitsapa teneniko am'le izy manjary lasa hitany rivo manjary lasa sanatra ohatrany hoe tsy ilaina mihitsy le mpanao gazety am'zay ny mpanao gazety a no mianatra hoe ohatrany hoe mitrier an'le information zany zavatra ianarana ny fomba hitriena n'iny information iny misy lalàna iny rivo misy lalàna misy fitsipika ny resaka loi de proximité ohatry ny ahoana inona ny zavatra tena ilain'ny olona ohatry ny ahoana raha iresaka tsika de fa maninona no itiany atao laune fa tsy ity zany zavatra ianarana zany fa tsy ny olona rehetra no afaka manao an'izay fa zay le fianarana misy fianarana fanofanana fanaovan-gazety a mianatra zany misy mety hoe tsy nianatra hanao gazety tsy nandalo toeram-piofanana fa ao anatiny sehatry ny asa izy rehefa mianatra sur le tas izy a de mahan'izay ary zay le ilana mpanao gazety amin'izao fotoana zao vao maika ilaina ny mpanao gazety satria rehefa be de be ny vaovao a ny mpanao gazety no matianina afaka misitina hoe ty rehefa tiany mpanao serasera hototofana vaovao be da be ny ianao de marenina aloha ny teneny ao anatiny de marenina aloha no hitan'ny influenceur sy hitan'ny anina rehetrarehetra fa tsy mahita izy hoe aria amin'ny farany ambany arikay efa nitenenina le zavatra efa ny zavatra niteneniny taria amin'ny farany ambany taria ary mpanao gazety ny tokony anana maso ahitany zavatra kely iny ny mpanao gazety ny tokony anana maso ahitany zavatra kely iny de amoaka ny zavatra kely iny hoe non tsy afeniny ty zavatra ty fa avoakanay satria rehefa aveo ho avy ny mpanao politika zay ne efa niteny fa inareo ny tsisy nahita de rehefa aveo mifammetsiny eo daholo de
sady misy colisée manao miaculpa mpanao gazety satria le izy efa mivoaka fa nandalo fotsiny ohatr' zao dia efa mipoaka le izy zay vao mikiropaka daholo ny rehetrarehetra reny tena mitombona mihitsy le hoe ny mpanao gazety no tsy efa tokony namoaka le zavatra tahaka ireny dia ny tena misy an'izao zavatra izao re fa tsy efa mivoaka aty amin'ny réseaux sociaux le zay vao niazakazaka be daholo sady antitra terikely amin'izay le izy hoe misy information ohatran'izao le izy ho avoaka fa iny zavatra iny misy information ohatr'izao no nomena ny mpanao gazety zay iny ihany no avoaka ao anatin'le izy fa ahafahany manoratra ny azahoany an'ilay information ray manontolo ka le safidy le tety fa tsy le teto na le tety ka zay le professionnalisme de misy miteny atotrany hoe hors antenne ty resahako ty a fa zao le izy azonao ty ohatr'zao iny zavatra iny raha tsy mpanao gazety vita fiofanana tsy mahazo mihitsy hoe fa manino moa tia natao hors antenne nefa ty zao raha voavoakako ty lany ny gazetiko tsisy retour fa nefa iny important be zay zavatra zay ahafahan'le mpanao gazety mahazo tsara n'le contexte rehefa avy eo ka tsy ho voafitaka rehefa misy zavatra zany a ohatran'izay be da be le zavatra iny fa mihoatra beka atsika tsy ho voafita eo zany le teneny rivo hoe zay le ilana zay le mahamatianina n'le mpanao gazety hoe mijery an'iny nyresana isirina atao hoe lava be ohatran'iny fa ndraindray koa information kely ohatran'iny ny avoakany fa ny any ambadika iny sy ny ao anatiny ao anefa ay mangotragotraka be dia anjara amin'ny mpanao gazety ny mangady an'iny mitady hoe inona le zavatra fenina ao ambadika ao inona le tsy hita ny mpanao réseaux sociaux tsy ahitany mety misy mahita ihany any satria mahita manana info ary satria ary anaty sehatra ary izy dia mety mahita an'le izy fa reny le ny mpanao gazety no mamoaka azy ary manana an'le influence sy le inona ny tena koa mpanao gazety ny asa fanaovan-gazety no afaka mamoaka an'izy satria indraindray le olona mahafantatra an'iny mety hoe tsy afaka miteny izy fa voasakan'ny obligation de réserve sy ny devoir sy ny obligation de confidentialité sy ny sisa dia mpanao gazety no hitrandraka sy sikotra an'izay any anatiny any farana ny fandarantsika misotranao lovarabary misotranao ny varakotana sanjy na nasanay mena daty atao amin'ny fandaranzao tamin'ny ty atoandro ty mialatsiny raha lasa nandray toerany nasaina androany fa tsy nandray toerany mpanasa ny antony dia satria tsy na tsy maintsy arovana ihany koa ny tontolo ny asa fanaovan-gazety zay asa masiny io ary manana ny maizy azy tokoa ny asa fanaovan-gazety fa tsy araky ny eritreretantsika azy rehetra ny tokantrano any zay no masakazo natolotra tamin'ity atoandro ity fotoanantsika manaraka dia amin'ny talata indray inona sy any tenaina fa andalo farany herinandro sambatra isika tsara ihany dia fotoanantsika manaraka zany talata indray mandra-pena tokolahy veloma mandra-pitafy